Tsy embona. Valin-kira ho an'i Samuel Ratany. Tsy mba zavatra vao fa tena fahita hatramin'ny ela ny tahaka izao. Raha ritra ny rano, ny sisa tavela dia fotaka monja, dia fota-mandrevona lamin'ny onja. Ny hany fitana, ny onin'ny fiainana, anefaka foana, hany ka hana ilay fonana ny tena firavoravoana hatrany hatrany, ka hery ny sisa nisotro tomany. Kanefa hoy aho, tsy hoe ranomaso voalokon'ny-kiry, na rano talao no tonga nameno impiry impiry ilay fony tadidy, no tonga nameno kapoaka mangidy. Fa ny nandoko dia vonin-davenona hilaza fa maty ilay afon'ny foko nitsilo ny lakana nita tanatin'ny fahatsiarovana efa lafo sy lanon'ny fotoam-pahalovana. Oh, rivotra adala no sendra nandalo nanao tora-javona, nony efa niala tsy afa-nitondra afa-tsy hery sy avona, ka inona foana no tonga nanaira ny fanadinoana? Etsetra etsetra, dia ny tia ahy tody fitanafy indray, ary tsy mba hitsetra raha sendra miverina ilay fiainana iray izay lasan'ny taona, ny toeran'ny foko efa nanala saona. Nikoro ny fony lavenona manja ny andro fahiny. Mivolon-dronono ny kaopy nasoloko iny kaopiko iny. Ry fahatsiarovana, ianao efa lany fotoam-pahalovana. Tena zavatra vao sy mbola tsy hita hatramin'ny ela ny torak'izao. Ny rano efa ritra Tsy nisy tavela na fotaka monja, nankaiza nankaiza, navalan'ny onja. Jean Joseph Rabearivelo.